Dia mbola an-kafaliana toa mahazatra hatrany no iarabako anareo rehetra any an-tokantrano any. Raha momba ny toetr'androntsika amin'izao dia somary nahazo hery indray ilay anticyclone izay miteraka ny alizay ato atsimon'i Madagasikara. Vokatr'izay izany dia somary hatanjaka indray ny alizay anatin'ny telo andro manaraka izao. Vokatr'izay moa izany dia somary mafimafy ny rivotra aty afovoan-tany sy amin'iny avaratry ny nosy iny. Raha ny an-dranomasina moa dia mafimafy hatrany ny fitsokon'ny rivotra aty amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny nosy iny ka tokony ho mailo ny mpiandriaka amin'iny faritra iny. Fa mety any amin'ny faran'ny herinandro any dia ho tafakatra roa na telo metatra ny haavon'ny onja amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Raha momba ny orana indray dia ny orana amin'izao dia saika aty amin'ny lemaky ny andrefan'ny nosy aty sy aty atsimon'ny nosy aty izany fa somary maromaro izany aty atsimon'ny nosy aty. Raha ho jerena amin'ny antsipiriany ary dia toy izao ny mety ho toetr'andro rahampitso. Raha ny rahampitso maraina izany dia hisy zavona vao maraina aty afovoan-tany sy amin'iny faritra atsinanana iny fa hisy orana malefaka aty amin'ny faritry Antalaha sy Analanjirofo iny faritra sisa moa dia hibaliaka ny andro fa somary andrahona izany aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana aty. Raha izay ary ny maraina dia mety ahoana indray ny toetrantsika tolakandro. Ny tolakandro dia andi hifandimby rahona sy masoandro aty amin'ny avaratra atsinanan'ny nosy aty. Baliaka moa ny andro amin'ny faritra sisa ankoatra ny aty amin'ny andrefana sy atsimon'ny nosy aty izay ahitana orana tandrifin'ny rahona ho araha-kotroka. Mety ho hisy havandra mihitsy izany ny aty amin'ny faritr'i Bongolava aty. Somary andrahona moa ny andro aty amin'ny faritra Androy aty. Raha izay ary ny toetr'andro dia ahoana indray ny maripana voavinavina rahampitso? Raha ny rahampitso izany dia eo amin'ny 11 eo ny aty Antsirabe, 13 ny Antananarivo dia 15 ny aty Fianarantsoa fa mihoatra ny 19 izany amin'ny morontsirak'i Gasikara. Raha ny tolakandro indray dia mbola mafana hatrany Madagasikara amin'ny ankapobeny satria ny aty afovoan-tany dia eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 29, 27 moa ny aty Taolagnaro izay somary ambanimbany torak'izany koa aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny fa ny aty amin'ny varatra andrefan'ny nosy moa dia mihoatra ny 30 degré celsius izany. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto raha raha ho any anareo. Ny any Milan dia hisy orana malefaka, hifandimby rahona sy masoandro any Paris. Any Johannesburg moa dia ahitantsika orana tandrifin-drahona. Hibaliaka ny andro any Nairobi ary hisy orana tandrifin-drahona ho ara-kotroka any Bangkok. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe izay amin'ny nosy manodidina antsika eto. Fandimby rahona sy masoandro any Port Louis, Comores sy Saint Denis fa hita orana tandrifin-drahona antsika any Seychelles. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa veloma tompoko.